Ampifaliana hatrandray tompoko lasy tompoko vava ny tsidianay tokantranao amin'ity alina ity. Asainy ampanajana ary ianao anaraka ny fandahanana hatramin'ny farany. Ambany hatrany tsindry ny atmosfera ao anatin'ny 3 andro avy ka vokatr'izany dia itoy ny oram-baratra. Raha mahakasika ny maripana dia isy fidina ny maripana ambany indrindra ho an'ny faritry ny afovoantany ary isy fiakarany kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny vakinankaratra sy Fianaratsoa. Toy izao kosa ny mety toetry ny andro raha ho an'ny Rapitso. Ny maraina dia anorana tandrivindrahona ny aty amin'ny faritry Boeny izay mety arahi-kotrika ny aty amin'ny faritry Atsimo andrefana sy Androy aty. Hiazo sisa anorana kosa ny tapany atsimon'ny faritra Atsinanana ary andrahoana na andrahoana vitsy ny faritra sisa. Ny hariva kosa indray dia anorana tandrivindrahona ny aty amin'ny faritra Atsinanana ka hatratỳ Anosy aty. Anjombona kosa ny andro ho an'ny faritry Melaka sy ny eto afovoantany ary ho an'ny faritra sisa dia anorana tandrivindrahona mety arahi-kotrika iseho kosa izany ho an'ny faritry Analamanga sy ny Atsinanana vakinankaratra amin'ny Takariva sy ny amin'ny alina. Dia izao kosa ary ny maripana voavinavina ho an'ny Rapitso. Ny ambany indrindra izao dia 12 degré Celsius hitantsika aty vakinankaratra ary ny ambony indrindra indray dia mananika hatrany amin'ny 5 degré Celsius hitantsika aty Antsohihy. Toy izao kosa ny mety toetry ny andro raha ho an'ireto tanàn-dehibe sy nosy manodidina ireto. Anorana ny any Paris, anorana tandrivindrahona kosa ny any Johannesburg sy Seychelles, andrahoana ny andro ny any Milan, Nairobi, Bangkok, Maurice ary La Réunion ary anorana tandrivindrahona arahi-kotrika ny any Comores. Ny masoandrotsika dia hiposaka amin'ny 10 ora mahery 7 minitra raha toa ka iletika amin'ny 1 ora mahery 4 minitra. Izay indray no azonareo sanao tamin'ity alina ity manome fotoananao manaraka indray. Veloma tompoko.